Eu mi ri vovo fumar sa nga fami sungadna una runjai mati tao anatiny aitrano nitranga omaliana tetsy apandrana beleza niezaka namony afo ny ponina tenoy antoerana ny alohan'ny natongavan'ny mpamonjivoina saingy mbola izao finisy aina na fohy izao ihany teny antoerana monitondra ny zava-misy amintsika idina rakoto Ny trangana aitrano namoizana ain'olona teny mpandrana be ilay raha omaly alina tokony tamin'ny sivora latsaka fefany alina araka ny fantatra dia olona roa ny maty ary mbola misy ny karohany tamin'ny fotoana nandalovana teny toerana trano azo mifanila no niarambona tao amin'izao aitrano nitranga teny be ilay raha-mpandrana izao mizara roa ny fanazavana azo teny an-toerana raha ny antony nahatonga ny afo taony nilaza fa tokantrano efa miady lova izy ireto dia efa nitsoana fokontany fa tsy nisy ny fepetra ny raisy ny fokontany efa nisy ny antsoantso voataitra manodidina fa toy ny fifamaliana mahazatra ay efa afo no nirehatra nandoro ny trano ny fanazavana faharoa kosa dia nilaza fa labozy adiny tsy voavony no nitarika ny afo fa resy torony ankizy raha ny fanazavana va mpamonjy vona tamin'ny folora latsaka fefany alina izany hoe adiny iray tao rinony ipiran'ny afo dia mbola notoizana ny fikaroana so sanatria mbola misy olona hafa taraiky tao anatiny ti aitranony tranga itsiny tao rin'ny fampandranisana ny mpamonjy vona dia efa nilazana ihany kory zareo teo anivon'ny BMH noho ny fisiny ny ain'olona fohy hoy ny vaovao omaly alina ihany nitsikaritra teny toerana dia ny fanomezan-tanana teo amin'ny manodidina tamin'ny fifehezana ny afo saingy tsy nahafaty izany ny mponina manodidina mandra-patonga ny mpamonjy vona nefa dia niezaka namono afo mponina teny toerana